Maro ny paikady entin'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ho fampiroboroboana ny famokarana ronono. Eo ny fiompiana omby vavy be ronono, ny fambolena vilona, ny fanaraha-maso sy fiarovana ny fahasalaman'ny omby, fanapariahana ny vaksiny, ny fanatsarana ny taranak'omby amin'ny alalan'ny fanapariahana nentin-tanana, sy ny sisa. Isan'ny nisitraka tohana ho fampiroboroboana ny famokarana ronono ny fikambanan'ny mpamokatra Fiombonantsoa, izay misehatry ny lalam-pihariana ronono ao Soaindrana, tamin'ny alalan'ny fandaharanasa Prospere. Miroborobo tokoa raha ny fiompiana ombivavy ankehitriny, satria mahatratra hatrany amin'ny 15 hatramin'ny 20 litatra isan'andro ny vokatra azon'izy ireo. Raha eo amin'ny lalam-barotra dia tsy ahitana olana izany satria efa misy ny Rofama mandray ny vokatra. Mahatratra hatrany amin'ny 80 litatra ka hatrany amin'ny 100 litatra isan'andro ny filany, ka ny distrikan'i Isandra, Lalangina, Fianara voalohany ary Vohibato no mamatsy izany. Voalohany, nisy ny formation. Rehefa azo ny formation dia niditra izany teo amin'ny fambolena ny sakafony. Rehefa vita ny fambolena ny sakafony, izay izany vao tena niditra tamin'ny taty amin'ny fiompiana. Dia misy ny karazana fitantanana ao anatin'ilay rafitra mikasika ny fananganana fikambanana. Ao ny coopérative izay iaingana izany ao anivon'ny sehatra momba ny ronono. Iarahana izany tao amin'ny Prospere. Dia ny zava-misy amin'izao indray izany, izany efa miditra izany fiarahana amin'ny Prospere, ilay fampanarahana izany enti-tanana izany efa misy izany amin'izao. Fagnatarana taranaka izany iarahana amin'io insémination Prospere io. Marihina fa efa misy ihany koa ny mini laiterie ao Iboaka izay ampiodonana ny ronono izay efa andalam-pahavitana ankehitriny. Miantoka amin'ny fahatsaran'ny ronono ny vilona. Efa misy ny fanapariahana karazana vilona tsara kalitao any an-toerana. Ny vilona izany, ny zavatra tena niaingana moa izany, misy ny vilona an-tanety, misy ny vilona any amin'ny côte Recesio, ao ilay vilona vaovao ilay hoe GNKO. Ireny izany izao izao no zavatra misy izany ety amin'ny fambolena vilona. Ary ireny izany ampanaovina formation ho an'ny fikambanana. Misy tohana moa izany ao amin'ny Prospere manao magnome fiofagnana izany olona anankiray magnome vokatra izany ny manodidina. Izay izany misongadina izany eo anivon'ny Prospere izany izay olona izay izany ameny tohana.